La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. La vache qui rit manolotra ho anao, Ni Vavao. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Androany no nitokanana tamin'ny fomba ofisialin'ny centre de traitement Covid-19 etsy Mahamasina ifitoerana anampy amin'ny fandraisana no mararana Covid-19 ary ahitana ihany koa ny plateforme digital. Tokony hiala tsikelikely amin'ny fiboana isika, io no nambaran'ny sehatra tsy miankina. Mangataka no avelona hiverina hiasa ny sehatra tsy miankina manomboka ny alatsinainy izao. Nambaran'ny groupement des entreprises de Madagascar fa ina itombo ny crise ara-sosialy sy toe-karena noho ny fiboana tanteraka. Misy bateau à voile miisa 12 mampiahiahin'ny mponina ao amin'ny baie de Rus amin'ny district any Ambanja amin'izao fotoana izao. Mahagaga hoy ireo mponina, toy fantatra izy ireo ho ny fotoana andalovan'ireo miaramila manao fisafona. Ny momba ny mécanicien iray tia mikarokaroka ka navita tricycle vita malagasy antsoina hoe vaika no tanterina aminao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ity androany ity. Tanjony ihany koa ny anamboatra fiaramanidina. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena manamafy ny fepetra fiarovana ny sistany any Frantsa manoloana ny valinaretina coronavirus. Tsy maintsy manao fitiliana avokoa ny olona rehetra avy amin'ny firenena miisa 12. Nedinao aranao afaka fotoana foana. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny École TV ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia tsy ho foana ny valinaretina raha tsy misy ny fandraisana ndraikitra avy amin'ny sambatan'olona ary tsy ho voarebirebin'ireo mpanao politika manohitra be fahatany sy mikatsaka ny tombotsoany ho azy manokana. Ny fahasalamana aloha hatreto ny zava-dehibe ka tokony masoany rehetra. Raha ary matonda Tsoratra Gaëtan Andriatsilavo. Nanaitra ny maro tamin'ity herinandro ity ny taratasy navoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka manoloana ireo tsy fahampiany fitaovana sy ny fahafahana mandray antanana ireo marary ny coronavirus. Tranga izay teraka resabe teto amin'ny firenena teny anivon'ny fiarahamonina indrindra tany anatin'ireo tambazotra an-tserasera. Tranga ihany koa izay noararotiny ireo mpanao politika anehoana ny heviny amin'ny fitakiana ny fitantanana mangarahara izay tonga hatrany amin'ny fangatana gouvernemanta fiaraha-mitantana. Ny farana avy hatrany anefa izany taoriany ny famoahana ny vokatry ny filan-kevitry ny ministra sy ny fanazavana nomen'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka manoloana ny ady tsy maintsy atao sy ny ady izay mbola mitohy manoloana ny valanaretina. Tsy tokony adiny manoloana ireo dia ny hoe raha samy mitandrina ny tsirairay, ena nisan'ireo ahitana ny tranga ary voafehy ao anatin'ny fotoana fohy ny coronavirus. Raha toka mitatra ny valanaretina, mitatra ireo atanany tsy mokaretina, mitombo vokatra izay ny ireo marary tsy maintsy ho raisina ny tanana ka mampanano sarotra ny fandraisana ny tanana amin'ireo toerana efa feno sy ireo mpitsabo ho vitsy anisa. Ny alarobia lasa teo ohatra, nanamafy ireo mpitsabo miaramila fa efa feno ny hôpitaly miaramila ao Soavinandriana ka misy 720 ireo olona marary ny coronavirus, ireo antsoina hoe forme grave raisina antanana. Efa nisy ihany koa ny antsoavo natao manoloana ny fijaboana ka mpitsabo tsy miankina maherin'ny 200 no andray antanana anatevin-daharana ireo mpitsabo mikarakara ireo marary ny coronavirus. Androany notokanana ihany koa ny ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina izay afaka mandray marary hatrany amin'ny 300. Izany hoe afaka mampitombo hatrany ireo toerana andraisana marary ny mpitondra saingy tsy izany no tanjony. Ny rariana sy angatany rehetra dia ny alana amin'ity valanaretina ity ka tsy hisy intsony ny marary sy ireo namony ainy vokatra izany. Sarotra ary mahafoan'ny malagasy no mandao ny havana ka tsy hisy fiandrasapaty, tsy alevina ao am-pasandrazana, tsy aterina any amin'ny tany misy azy fa avy hatrany dia alefa eny an-Janahary noho izy matin'ny coronavirus. Sarotra ho an'ny malagasy ihany koa ny aina ao anaty teritery ka ho voafetra ny ora fahafahana mivoaka ny trano, voafetra ny fotoana iasana, voafetra ny fotoana itadiavana vola, ahafahana mamelona ny vady aman-janaka, voarara ny mivoaka tsy amanantony ary indrindra ny fahafahana mamangy mitsidika ireo havana mantsakaiza araka ny fomba fiteny hoe izay mahavangivangy tiakavana. Efa bolana mahery no ny ainana izany, indrindra ho an'ireo faritra nahitana fihiboana. Efa bolana mahery no tsy afaka miaina ankalalahana. Efa bolana mahery ihany koa ny sakafo ambany fohitra noho ny tsy fahafahana mitady. Mbola hitoy ve hanao ahoana ny rapitso? Miankina amin'ny tsirairay. Raha tiana ny ala amin'ny valanaretina,
tsy misy afa-tsy ny fifehezantena avy amin'ny isam-batan'olona raha mitoy ny tsy fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana takina, mitoy ny cas contact ary mitombo ny fotoana fihibohana. Koa laoery ary andao hifanome tanana handresy ny coronavirus. Tsy voarebirebin'ireo mpanao politika sy ny mpanan-karotana izay tsy mitady afa-tsy ny tombotsoany manokana. Androany nontokanana tamin'ny fomba ofisialy ny centre de traitement Covid-19 etsy Mahamasina ivitoerana anampy amin'ny fandraisana ny marariny Covid-19 sy ahitana ihany koa ny plateforme digitale. Yves Richard. Ny alatsinainy ho avy izao no hanomboka indray ny marariny centre de traitement Covid-19 etsy Mahamasina ivitoerana anampy amin'ny fandraisana ny marariny Covid-19 indrindra ny anaty fahasarotana. Efa vonona amin'ny lafiny rehetra ny CTC Mahamasina ho ny filohan'ny Repoblika nandritra ny fanokafana androany. Natao hitsinjovana ny mety ho fivoaran'ny valanaretina, indrindra ny eto Antananarivo sy ny manodidina ihany koa ny ivitoerana. Raha totsika ka nanokatra ny CTC tany Ivato, mazaka olona marary eo amin'ny 700 eo, mbola tsy mihoatra amin'ny 100 ny olona marary zao. Ny dikan'izany mbola manana fandriana betsaka isika. Eto indray tsika dia manokatra an'ity CTC eto Mahamasina ity 250 nisan'ny marary afaka raisinato. Izany hoe mijeritsika, mibanjintsika fanfaniritsika tsy tonga hoe ny olona manana ny fahaseporana na ny olona arary dia ho fe amin'ity toerana ity. Ankoatra ny fandraisana ny tanana ny marary, eny an-toerana ihany koa no ahitana ny plateforme nationale de gestion Covid-19. Io no ikirakira ny antota-kevitra rehetra ilaina amin'ny ady amin'ny Covid-19 manomboka izao. Anampy amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra amin'ny fandraisana ny tanana ny marary ihany koa ny plateforme digitale eny an-toerana ho iatran'ny filohan'ny Repoblika androany. Roa herinandro lasa zay nisy olona ndaoza amin'ny fahafatesana tonga taty amiko na ray aza ny maty marary zany. Ny antony dia iny nakany amin'ny sialy tsy afaka nandraitsony ny tany, nakany amin'ny hôpitaly manara-penitra tsy afaka nandraitsony ny tany, andeha ho an'ny be filatanana maty teny an-dalana dia olona. Ny zavatra nafinaritra na androany hatramin'ny omaly dia tsisy tsony zay fa tantarany namany lasa. Satria fatatsika ao anatin'ny plateforme zao vohitatsika teo ny arana hita teo fa 970 ny hôpitaly afaka andray marary misy an'ny concentrateur na générateur d'oxygène. Zany hoe fatatsika amin'izao zany raha misy olona sipotra any dia fatatsika hoe ary amin'ny hôpitaly ariana alefa. Tsy tokony hisy marary ho faty noho ny tsy fampiana ara-pitaovana intsony araka izany manomboka izao hoy ny filohan'ny Repoblika. Ankoatra ny hôpitaly natao handray an-tanana ny marary, anampy betsaka ny ivitoerana isan'ny tokony toy ny centre médical Covid-19 Andotapenaka, ny centre de traitement Covid-19 Ivato sy ny eto Mahamasina. Ambonin'izay ny plateforme nationale de gestion Covid-19 anampy amin'ny fahazoana ny tota-kevitra hanatsarana ny fandraisana fanapahan-kevitra. Raha arivo ihany koa ny concentrateur d'oxygène nanangatahany ministera ny fahasalamana andraisana ny marary araka ny tokony ho izy. 404 no nafarany fitondram-panjakana izay andrasana ho avy ny herinandro ho avy izao. Olona roa indray no lavan'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara araka ny tatitra tamin'ity androany ity. Miampy 520 amin'ny 100 ihany koa ireo olona vao marina fa mitondra ny tsimok'aretina. Ny alarana Efson. Ny ampy roa indray ireo olona namonyainy vokatry ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara raha ny tatitra nivoaka ny atoandro teo. Nanaraka fitsaboana tao amin'ny hôpitaly militaire Soavinandriana ny iray ary ny iray kosa tao amin'ny hôpitaly Joseph Raseta Befilatanana. Mitotaly 770 ankehitriny ireo namonyainy vokatry ity valanaretina ity. 520 indray ireo tranga vaovao eto Madagasikara voamarina fa tratra ny coronavirus. Ny tombo 750 amin'izao ireo olona sitrana, ny 9 ankilany ireo marary mafy. Tiliana natao nazahoana ireo olona vaovao na ahitana nafana amtily ireo olona mitondra ny tsimok'aretina coronavirus ireo. Ny test PCR dia valin'ny fitiliana avy amin'ny Institut Pasteur de Madagascar nanao fitiliana 770 ka nahita tranga vaovao 720 dia ny laboratoire centre d'infectiologie Charles Mérieux nanao fitiliana 520 ka nahita tranga vaovao 930. Ny
fitambaran'ny test PCR zany dia 2,7 ary 4 nisan'ireo olona vaovao voatily ny test PCR amin'ireo 520 ny ambony kosa ny 120 ambony nahitana ny tsy mikaretina dia natao an'ilay atao fitoriana hoe chaîne expert tao amin'ny CHU centre hospitalier universitaire mère enfant tsara lalàna nanao fitoriana 9 ka ny 7 tamin'izy ireo no nahitana ny tsy mikaretina tany Fianaratsoa dia nanao fitoriana 13 ka ny 4 no nahitana ny tsy mikaretina ary tany amin'ny faritra Boeny dia nanao fitoriana 12 ka 10 no nahitana ny tsy mikaretina. Tamin'ireo tranga vaovao androany, teto amin'ny faritra Analamanga avokoa ny 420, 17 tao amin'ny faritra Boeny, 12 tao Vakinankaratra, 10 tao Itasy, 4 tao Automatsiatra, ary tsy fantatra kosa ny misy ireo olona 4 hafa. Amin'ireo 7,9 sitrana Soamatsara dia ny 1,90 dia nanao ny fitsaboana tany an-trano ary ny 80 kosa dia nanao fitsaboana tany amin'ireo toerana samihafa nandraisana tanana azy ireo ivelan'ny trano zany na zany tany amin'ireo hôpitaly lehibe, tany amin'ny centre de traitement sy ny sisa tendeha ho tsinjaraintsika izy ireo. Befelantanana Anakenina, hôpital militaire régional Amparibe anankiray Anosy Ala 3 nitsaboana teny Andotapenaka 4 no sitrana Soamatsara, hôpital Anosy Avaratra 2 no sitrana Soamatsara, teny amin'ny centre de traitement teny Ivato 10 no sitrana Soamatsara, tany amin'ny hôpital Nandramasina anankiray, hôpital Natsirabe 4, Andrainjato Fianaratsoa anankiray, tany Toliara anankitelo no sitrana Soamatsara, faritra Boeny 7 no sitrana Soamatsara, faritra Diana 10 no sitrana Soamatsara ka 4 Ambanja anankiray tao Anosy Be ary 5 tsaboana tao amin'ny CHU tao Antsiranana. Ny teny amin'ny Kinapo Savotovorona koa dia nisy 4 sitrana Soamatsara ary tany Andro nisy 2, Atsinanana nisy 5. Mitotaly 5,707 alina ny isan'ny fitiliana vita nanomboka ny 7 ny volana Martsa hatramin'ny omaly. 9,707 amin'ireo no voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina. 7,3 no mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. 7,705 ny totaliny ny efa sitrana, 2,20 no marary mafy. Amitoy ao anatin'ny 12 andro indray ny amehana ara-pahasalamana eto Madagasikara manomboka androany ka hifarany any amin'ny 9 ny volana Aogositra ho avy izao. Izay no nitapaka nandritra ny filan-kevitra minitra izay nitotosaina tamin'ity androany ity. Fanamaly ny fantamina napetraky ny maro momba ny fitantanana ny famatsim-bola hiatrehana ny Covid-19 avy amin'ny mpiara-miombona antoka ny Prime Ministre tamin'ity androany ity, ankoatra ny raharaham-panjakana amin'ny ankapobeny, isan'ny nampiasaina ny famatsim-bola ny fanatevenana ny kitapom-bola mpanjakana Yves Richard. Nitondra fanazavana mahakasika ny fitantanana ny famatsim-bola azon'ny Madagasikara avy amin'ny mpiara-miombona antoka hiatrehana ny Covid-19 ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta androany, isan'ny nampiasana ny vola ny fampiodonana ny raharaham-panjakana amin'ny ankapobeny, izay ihany koa no nanetsenana ny banga anatin'ny kitapom-bola mpanjakana no nietra sy aba tsy miditra amin'izao fotoana izao. Vola reny raha tianareo ny fampiasana azy, lalala azy. Ahoana moa nafatsika mandony karaha amin'ny kasi-mpanjakana amin'izao fotoana izao. Antony kely, ohatra tsy miditra ny vola, izay ny fampiasana azy zay. Tianareo fantatra hoe ohatrinona ny karaha-mpanjakana isam-bolana, midira amin'ny sitin'ny ministère-ny économie et finance. Ny vola andravatsika ny pension, ny zokiola sy ny sisa. Ny fampandehanantsika ny raharaham-panjakana amin'ny ankapobeny dia misy vola mpanjakana madio eo anatiny. Karazan'ireo matofilotio, manafitra atsika amin'izao fotoana izao, concentrateur d'oxygène. Be dia be zavatra ataontsika dia izay rehetrarehetra izay no faharombonatsika. Mandeha araka ny tokony ho izy ny fampiasana ny famatsim-bola rehetra ho hiatrany ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta androany. Na eo aza ny Covid-19, teboka maro no azo hitarafany izany na eo amin'ny lafiny sosialy na ny toe-karena. Fanontaniana mipetraka amintsika dia izao, indrindra ampanao politika. Raha taloha rehefa misy ny krizy politika, ity moa krizy ara-pahasalamana misy, dia hitotongana ny sandam-bola malagasy. Fanontaniana mipetraka dia izao, mbola voafehitsika ny fitantanana ny sandam-bola malagasy amin'izao fotoana izao. Faharoa, miakatra ny vidin'ny entana. Ny fidanganana ny vidim-piainana zany mahatratra amin'ny 9 ka hatramin'ny 20 isan-jato. Tsika amin'izao fotoana izao mbola latsaka ny 10 isan-jato ny fidangana ny vidim-piainana. Midika zany fa
ny fitantanantsika reny vola rehetrarehetra na volatsika na dia tsy mita azy ny etra sy ny aba satria izay ny fanapahakevitra ahafahantsika manampy ny setra tsy miankina fanjakana amin'izao fotoana izao. Efa nionana tamin'ny antenimera rotonta ny fampiasana ny famatsim-bola raha iverinana. Misy ihany koa ny tatitra ataon'ny fitondram-panjakana ny mpiara-miombon'antoka na hazona ny famatsim-bola. Isan'ny itondran'ny Praiministra fanazavana ihany koa ny fepetra noraisan'ny fanjakana frantsay ho an'ny mpandeha avy amin'ny firenena 12 hiditra ny Lafrantsa. Nambarany fa zava-dehibe ho an'ny malagasy maro anisa hatreto ny hazakazaka any an-toerana. Efa miezaka ny mametraka ivon-toeram-pitsaboana mahafeno ny fepetra amin'ny fandraisana ny marary ny fitondram-panjakana raha ny fanazavana. Tokony hiala tsikelikely ao anatin'ny fihiboana isika, io no nambarany sehatra tsy miankina mangataka ny avela iverina hiasa. Izy ireo manomboka amin'ny alatsinainy eo avy izao anatin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra. Miantana andriana. Tsy niarahanidinika tamin'ny sehatra tsy miankina ny fepetra niraisin'ny fitondram-panjakana 12 andro lasa izay mikasika ny fiverenana tamin'ny fihiboana tanteraka izay niteraka fikatoanan'ny orinasa maro. Amin'izao fotoana izao mangataka ny fahafan'ireo orinasa tsy miankina hisokatra ny GEM na ny Groupement des Entreprises de Madagascar. Ary faharoa manaraka izany mihevitra izahay fa tsy dia mety loatra ny fanapahan-kevitra tahaka ireny amin'izao fotoana krizy ara-tsosialy sy ara-ekonomika izao. Marina fa lara-pahamehana ny fiainan'ny fahasalaman'ny vahoaka amin'ny ankapobeny, fa kanefa kosa mihevitra izahay fa tokony tsinjovina manokana koa ny ara-ekonomika izay efa tena latsaka ankaterena amin'izao fotoana izao ary raha mitonika mbola tsy voafehy aretina dia mazava ho azy fa hisy fiantraikany izany amin'ny lafiny ara-ekonomika. Koa mangataka izahay hanalefa taratasy hitan'ny Praiministra sy ny MICA mba ho avela halalaka hiasa ny orinasa manomboka amin'ny alatsinainy izao izy afaka rehetra miasa ary efa vitsy dia vitsy moa izy ireo satria ohatra nanan'ny secteur entreprise fa dia be no mikatona. Ka hoy izy hoe amin'izao fotoana sarotra izao dia tokony avela hiasa halalaka ny orinasa izay mbola afaka hiasa, tsara ho an'ny mpiazany mampidi-bola fanjakana koa ary ilaina amin'ny lafiny ara-ekonomika. Tokony hiala tsikelikely amin'ny fihiboana tanteraka araka izany isika iray ny fanazavana hatrany. Teboka maro nambaran'izy ireo ho tokony atao ahafahana manatanteraka izany. Nefa kosa mahatsara teny izahay fa tokony hanaraka tsakatsadavana ireo fepetra ara-pahasalamana ho fiarovana ny mpiasa izany ary mangataka mihitsy izay mba hisian'ny fitiliana ataon'ny polisy ny gendarme any amin'ireny orinasa ireny mba ahafahany mijery raha toa manaraka izany fepetra ara-pahasalamana izany izy ireo ary handray ny fepetra rehetra izay tokony horaisina raha ohatra ka misy tsy manaraka izany ary izany fepetra izany hatramin'ny mety ho tonga hatramin'ny fikatoanan'ny orinasa. Fa manantena tokoa izay fa ny filohan'ny repoblika dia hijery akaiky izany zava-misy izany mba hitsinjovana ny lafiny ara-ekonomika. Raha mpitso no hitafa amin'ny vahoaka malagasy ny Praiministra lehibe ny governemanta hanambara ny fepetra rehetra raisina atao anatin'ny 12 andro manaraka. Ny famehana ara-pahasalamana izay niampy 12 andro nanomboka androany araka ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra farany. Amin'ny alalan'io tafa amin'ny vahoaka io no ahafantarana raha toa ka ho raisy ny fitondram-panjakana na tsy ny fangatahany sehatra tsy miankina. Tonga tao fotoana isika aorianan'izay hitantsika mahakasika an'ireo sambo mampiayay ao amin'ny distrika any Ambanja. Eo ihany koa ny momba ny fikarohana mekanisien iray momba ny tricycle rehefa avy eo ary. Lame bic, maranitra, tsy mety arafesina, mateza.
isan'andro. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Miara-mirona andresamy coronavirus raha mila tolotra tellement mora first yellow vidio amin'ny vola fa sady mahazo bonus roapolo isan-jato sady tsy mikasika lela vola tsindrio ny dièse 111 étoile 1 dièse. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Verina eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Misy bateau avoala misy araky amby folo mampiahiahy ny mponina ao amin'ny be de Rus ao distrikany Ambanja amin'izao fotoana izao ka anaovan'izy ireo antsoava amin'ny mpitondra fanjakana. Ka eto Andriatsilavo. Amin'izao fianaka ny valanaretina coronavirus izao, misy bateau avoala tsy ara-dalàna misy araiky amby folo, ahitana teratany vahiny maro ao anatiny, ao amin'ny be de Rus, commune ambanivohitra be manefika andrefana, distrikt Ambanja, ka mampiahiahy mponina ao Ambavatoby. Tsy vao voalohany, efa ela no nahitana ireo bateau avoala ireo amin'ny faritra, ary tsy fantatra mazava ny antom-pisian'izy ireo na andro na alina. Hatramin'izao zay nametraka zegny le vahaolagna zegny amin'ny fisian'ny bateau io fa tokony miala amin'ny tanteraka zegny le bateau mitondra ireo mpivahiny ireo satria matapy zay fononana tanàna sao dia iandirany arety satria iara malala fa eto amin'ny toerana misy zay tsisy hôpitaly. Lavitra hôpitaly be zegny toerana misy zay ka io nagnapetrahana vahaolagna hoe tapakevitra zay fononana tantoerana. Fa mila miala eto aminay zay ireo bateau mpitondra vahiny aby ireo. Tsy ny fisian'ny sambo no mampiahiahy ireo mponina fa ireo olona ao anatiny raha ny fanazavana hatrany. Tsara ny marianeto fa ny sambo tsy marary fa ny olombelona mitondra aretina. Ka marianeto be dia be mihitsy ny olona mandeha amin'ny faritra ny any amin'ny faritra ny Ambanja, any amin'ny be Manevy Ouest, any amin'ny be Bay de Rus, tsy manana taratasy na fahazoan-dalana na autorisation spéciale avy aty amin'ny préfet ny Nosy Be. Ka ny angataka amin'ny fanjakana Fobe Antananarivo zay mangataka fanjakana Fobe eto Nosy Be, mangataka fanjakana Fobe amin'ny Diana, ny préfet Rotota mba hijery akaiky zay zavatra zay indrindra fa ny mpitandro filaminana. Raha nanao fitarainana tamin'ireo ben'ny tanàna ireo mponina, nidina ifotony avy hatrany ny ben'ny tanàna sy ireo mpiara-miasa akaiky aminy, ka nahita sy nahatsikaritra fa tsy ara-dalàna ireo bateau avoala ireo tsy manana taratasy fahazon-dalana, indrindra amin'izao andro ny Covid-19 izao. Araka ny bateau de voile zay nandianana tagniny zahagna araiky ambin'ny folo, ny aiky zegny rô fa tsy manana papier zay baka amin'ny préfet afahagna mifanerasera. Nandasa mazava tsara tamindreo zegny za amaray 2h30 miboaka rô jiaby mila avy ao Nosy Be mangala taratasy io zay miara misalaha. Kanjo tsy hoe tsy fatiavagna vazaha ny naviany nanaovako teny zegny fa misy ny tsy mahay miara-monigny tadiavagna sozokevitry mahomby aminareo zay manampahifagna amparantampony satria izy zegny tegna mpandray gangistera ao Ambavatoby zegny ny mampalahelo zany indrandrindra. Rehefa nanaovagna fanontaniana zegny izy zany kaikirô io izy boka aminaka. Naza ben'ny tanàna miroasy ny tambaravarana anazy. Raha misy andeana miaramila manao fisafona na midina any an-toerana mandritra ny andro maromaro, tsy ahitana bateau avoala ao an-toerana. Midika izany fa efa fantatr'izy ireo ny fotoana andalovan'ireo miaramila ireo. Araka izany, mangataka ny mpitondra hijery fotony sy hanolotra vahaolana manoloana izany ireo mponina ao anivon'ny commune sy ireo mponina ao an-toerana amin'izao fotoana. Manoloana ny fiparitany valanaretina Covid-19 izay miatraika betsaka amin'ny sehatry ny fizahatany, efa tafapetraka amin'izao ny protocole sanitaire ho an'i Madagasikara amin'izay sehatra izay. Michel Aranardzona.
taoriany fifampidiniany ireo mpisehatra rehetra eo amin'ny tontolo ny fizahantany tafapetraka ihany koa ny protokôly sanitaire na ny fepetra rehetra rany eo amin'ny asa mandinina ny fizahantany. Zany amin'izao fotoana izao araka ny teniko hoe na mbola midy ary ny lanitra malagasy dia efa manomana any zany hoe relance zany satria rehefa misokatra io sy maintsy vononantsika ary rehefa misokatra io sy maintsy manana an'izay le hoe protocole sanitaire zay tsika fa raha tsisy an'izay tsika na isokatra ra tsisy ho avy aty amintsika ny olona mako mila sécurité sanitaire amin'izao fotoana izao ary efa ray volana mahery kely zay na latsaka kely zay nefa nanompotsika ny asa tamin'izany protocole sanitaire zany ary protocole sanitaire io dia rahana mazava loatra amin'ny ministèren'ny fahasalamana irahana amin'ireo opérateur touristique rehetrarehetra mametraka hoe isaky ny filière rehetrarehetra na hôtellerie zany na transport zany na restaurant zany na guidage zany rehefa activité touristique rehetrarehetra dia inona ny protocole sanitaire sy maintsy apetraka tsika amin'ny teny zao dia efa mipetraka zany protocole sanitaire zay efa vita izy ty raha ny fanazavana trano paikady maromaro no apetraka amin'izany amin'ny ankapobeny mahazo fiofanana ny mpisehatra amin'ny tontolo ny fizahantany rehetra amin'izao fotoana izao tsika dia efa satria tsika rehefa nomboka communiqué an'io dia ampiarahantsika amina vidéo io zany hoe tsy vitany fotsiny hoe reto no arahana fa arahantsika amin'ny sary mihitsy hoe zao le tsy azo atao ary zao le azo atao tsika amin'ny teny zao androany dia efa miforme tsika an'ireo opérateur rehetrarehetra en visioconférence moa nanaovana azy hoe zao nge le protocole sanitaire napetrakintsika ka sy maintsy ajainareo dia efa miforme tsika zany fa manomboka tsika ary toy foana zany parapisokotry ny lanitra malagasy ary na après amin'ny fisokafana ary dia mbola toizantsika foana io formation io satria io no azahoantsika eran'izao tontolo izao milazy hoe zay eto Madagasikara koa dia efa manaja zany fepetra rehetra zany momba an'izany resaka hoe fanajana de bonne pratique sanitaire raha tsy ivona tao anatin'ny efa-bolana nanombohan'ny krizy ara-pahasalamana maniran-tany nivadika krizy ara-toekarena maniran-tany izay tsy nisy mpizahantany niditra tamin'ny firenena tsirairay raha ny eto Madagasikara asa mandinina ny efatreto no voatanteraka tamin'izany any Ambatondrazaka kosa indray tonga io maraina io ny fitaovana rehetra amin'ny tanan'ny kianja manara-penitra any an-toerana efa 80 isanjaton'ny asa no vita ankehitriny miantarandrianay tonga androany any Ambatondrazaka ny fitaovana rehetra amin'ny tanan'ny kianja manara-penitra ho fanatanterahana ny velorano foan'ny repoblika no amin'ny tanan'ny asa rehetra miroso hatrany izany ary vinavinainy ho vita tanteraka amin'ny volana aogositra no andy ny kianja araka ny fampanantenana nataon'Andriamatofolo andro ny Rina Rajoelina taty amin'ny renivohitr'ny faritra loatra Mangoro fony izy nandalo taty tamin'ny fampelezan-kevitra dia atao terrain synthétique na amin'ny hoe terrain manara-penitra ity kianja Rasolondratovo amin'ny renivohitr'ny faritra aloatra Mangoro ity tanàna Ambatondrazaka ny marimarina kokoa ankehitriny dia tanteraka izany fampanantenana izany rehefa nizotra tao anatin'ny volana vitsivitsy ny fanaovana nyity fotodrafitrasa terrain manara-penitra ity na kianja filalaovam-baolina manara-penitra ity dia tonga amin'ny famaranana azy izao ny asa ka tonga eto anio ny tapis amin'ny terrain synthétique azy zay niarahantsika nahita teo koa dia tsy honohonontsony ny fahavitanyty kianja filalaovam-baolina Rasolondratovo ity ny solotena ny vahoaka ny sotra noho ny asa vita tany amin'ny faritra iadidi ny governorany faritra ity fanamboarana ity izay tafiditra amin'ny fampandrosoana ny lafin'ny fanatanjahantena orinasa roa samihafa no nahazo ny tolo-bitika efa vita avokoa ny 80 isanjato ny asa na dia teo aza ny fiboana distrika Moramanga ihany koa dia anisan'ny misitaka an'izao terrain synthétique zao dia efa andalam-panamboarana amin'izao fotoana zao ary rehefa nantanina ny teknisianina dia tsy ela ihany koa zany dia efa ho avy any distrika ny Moramanga
ka noho izany indrindra nitondrana fisorana be da be zay ho an'Andriamatoa filoham-pirenena Andriamatoa Andrinina Rajoelina izay nanome an'izany ho an'ny ireo distrika ireo. Isorana ihany koa ny karakara rehetrarehetra ny avy eto anivon'ny faritra loatra mangoro izay tarian'Andriamatoa gouvernoura izay aso andramanalina ihany koa ary anisany mangataka an'izao foto-zavatra zao mba havitany ao anatin'ny fotoana faran'izay aingana ary manara-maso ny fahatsarany ny fahavitany zao ihany koa. Tafy sisa tavela amin'ny tribune centrale rehefa mirafitra ny gradin andrasana ny famaranana ny asa na ny finition ho an'ilay bozaka sintetika makianja sintetika azy ho vita soamantsara afaka fotoana vitsy izany raha ny fanazavana. Ny makasika ny lalàna mifeny lalana indray no iverenana entina aminao anatin'ny fandarana alaleno rapitso amin'ny 7 hariva. Isany hita ao anatin'ny izany fiovana misy raha oharina ny tany amin'ny satany feny lalana tany aloha. Raha oharina sombony amin'izany. Hatreto tsy ampy ary maro ihany koa ny ratsy amin'ireo tambazotra-ndalana misy eto Madagasikara. 20 kilometatra amin'ny lalam-pirenena mirefy 2.4 kilometatra eo no vita tara eto Madagasikara. Ho fanatanterahana ny velorano ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tamin'ny vahoaka malagasy ny amin'ny fanamboarana sy fanavaozana ary fampitomboana ireo tambazotra-ndalana eto Madagasikara ny fanapa-kevitra ny anamadiana ho lalàna ny sata mifeny lalana mba ahafana mametraka mazava tsara ny anjara andraikitry ny ambaratonga pahefana rehetra. Teboka iray ihany ny mikasika ny lalàna mikotany io. Amin'ny ankapobeny misy 5 ny fanovana hita ao anatin'ny lalàna mifeny lalana eto Madagasikara. Isan'izany ny fanasokajina ireo lalana mifanaraka amin'ny lalàna mifeny fitsinjaram-pahefana ankehitriny, fametrahana fepetra vaovao amin'ny famatsim-bola ho an'ny fanamboaran-dalana amin'ny alalan'ny fiaramiasan'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina, fametrahana ny fond routier izay sampandraram-panjakana isahana ny fitantanana ireo teti-bola rehetra entina anaovana fanajariana, fanamboarana, fanarenana, fampiasana sy fikojakojana ireo lalana rehetra isan'ambaratongany, fampidirana ny fepetra manokana mamaritra ny lalambe mikotana, autoroute izay tsy mbola nisy teto amintsika ary fanavaozana ireo fepetra izay everina fa tsy mifanaraka intsony amin'ny vaninandro sy ny rafitra ao anatin'ny lalàna 7 sipikotra 9 tamin'ny 20 janoary 7 izay nanavaozana ny sata mifeny lalàna. Taloha moa zany momba ny tontolon'ny lalana dia ny charte routière no name azy. Izy io farany nanavaozana azy dia tamin'ny 1999 dia taty aoriana zany misy zavatra tsapa fa tsy feny tao anatin'io charte io ary izy koa moa zany maromaro no manasony azy fa amin'le lalàna vaovao amin'le ordonnance mivoaka zany mba amin'ny patrimoine routier dia misy zavatra vaovao maromaro ohatra zavatra vaovao zao dia resaka route régionale izay tsy nisy tamin'ny charte routière fa route provinciale ny tany dia tao koa misy ny fond routier vaovao koa zay satria taloha fond d'entretien routier nisy dia ny autoroute koa zany tafiditra ao anatin'le zavatra izay. Nanasivana an'izay zany dia ampidirana an'ireo route régionale. Le route provinciale zany ho avadika lasa mivadika route régionale satria nisy ny région amin'izao fotoana izao. Ny momba ny mécanicien iray tia karokaroka ka nahavita tricycle vita malagasy antsoina hoe vaika no entina aminao anatin'ity fanadadinina manaraka ity ny antsipiriny izay izay tiny ionina saina. Zavatra misy amin'io moa zany dia io zany natsangana tsy hoe mividy dia nanova fa zavatra vina tambatambatra mihitsy any ambanivohitra moa nananganana an'io dia any tsisy hoe tsy dia misy vy zany fa zay vy misy eo tanàna no tambatambatra croisement tsara tanàna tapatapabina tohitohy zany nananganana an'io dia ny resaka rafitra io
moto le izy fa efa novaina pédale vao nanomboka nanao le izy mihitsy a dia novaiko pédale daholo ny accélérateur frein embrayage zay zao miala eto mahitsy makany Antsirabe eo amin'ny adiny 5 eo dia ny essence laninay raha eto makany 6 litres miala eto mahitsy makany Antsirabe 6 litres dia mitarika an'io remorque an'io moa izy a avy any Amaivatanana anakaty zany 12 litres ny lany. Randria misandratra herinyaina ray mpianakaviana fito amin'ny 30 taona natsangana ity tricycle ity vokatry ny fikarohana sy ny fanitarana izay fahalalana noratovina tany am-pianarana. Raha ny nambarany bisikileta no nanombohany ny taona 4 bisikileta anankiray mamoaka feona moto rehefa mandeha tsy misy moteur izy fa mamoaka feona bolt tamin'ny 2006 dia rehefa nandeha any zany ny fialam-boly zany amin'ny maha fialam-boly azy dia mikaroka manamboatra dia men'olona mobilety anankiray a dia novaiko indray le izy rehefa taty afara novaina tricycle dia nandeha fotoana moa dia mifanena amin'ny gendarme dia voakihana amin'ilay tsy manao casque dia rehefa avy eo moa nalefany any aho hoe mandehana dia nanontany azy hoe inona raha sy foana ataoko mba tsy hanaovako casque intsony dia izy io tafo le tia dia raha vao simba le mobilety novaina tricycle dia namorona n'ity anankiray ity indray a dia niatony anankiray koa tena zany rehefa miasa dia tsy hain'ny olona le fahalalany tena raha tsy mamorona zavatra ohatran'izao dia eo no anehoana le asa tanana le exposition le asa tanana zany a aseho amin'ny alalan'io no namoronako an'io zava-maneno ny mekanika ny resaka ouvrage métallique resaka asa tanana maro zany no ao anatin'io e. Inona zany ny olana mahatonga azy velona raha atao an'izao aloha amin'izao? Dia baindiksa zany e le cliqueny démarreur tsy mahazo nanamboarana n'ity efa treto hatramin'ny namorona azy hatramin'ny voalohany mihitsy. Dia atao contre-attaque zany izy? Contre-attaque sur place moa no tena amin'le miady rery zany dia tsisy mpanosy dia zay no nanaovana azy eto zao. Azafady tompo fa emotra le vaika, azafady tompo fa emotra ity fiara ty, azafady tompo fa emotra le vaika, azafady tompo fa emotra ity fiara ty, azafady tompo fa emotra le vaika. Efa tia karokaroka hatramin'ny fahazazany herinirina ary nanatevina ny fahaizany tao amin'ny asety politeknika iray tany Antsirabe nandritra ny 3 taona tamin'ny ray sy 2 nahaizany ny mekanika auto sy moto ary informatique. Ny tanana no miasa rehefa amindra vitesse tahaka ny amin'ny fiara amin'ity vaika ity ary rehefa misy marche arrière ihany koa mitambatra aminy fa tsy tahaka n'ireo tricycle izay mitokana ny famindrana izany. Mahavita hatramin'ny 90 km isan'ora ny afanganam-pandehany ary afaka asiana remorque hitondrana entana ihany koa. Tanjony ny anohy hatrany ny fikarohana ka hanao fiaramanidina vita malagasy raha misy ny tosika sy ny oentomanana raha ny nambarany. Amin'izay oentomanana izay vonona ny tena ny ariasa amin'ny fanjakana amin'ny famokarana fiara sy moto vita malagasy izay efa nambarany ny filoham-pirenena voatsela. Raha misy hoe oentomanana zany a ty moa amin'le hoe izy ihany ahoana le asa tanana fotsiny fa ty hoe anangana ray tena hoe io zany tsy tokony ho fantatra hoe malagasy nanao azy hoe gasy fa no le oentomanana dia fantatra eny foana hoe gasy satria le finition oentina anaovana finition tsy ampy. Ny zavatra hoe ho alalinina zany mitanjona hatrambola zaza zany dia hoe ilalao ny abakabaka e fa zay le hoe oentomanana moa tsisy dia mbola miainga tsikelikely amin'izay ihany. Fa mety ho tonga amin'izany hélicoptère kely sy rofanarina kely zany atao eny mitovitovy amin'ny hélicoptère. Le manao zavatra zany a miainga tsikelikely aloha le izy ohatran'le mandeha any mandady aloha vao mitsangana. Eo amin'le hoe resaka zavatra manidina zany tsy maintsy hoe miainga amin'ny zavatra kely aloha anao dia zay vao manao lehibe tahaka ny namoronana n'ity ihany. Tratra zay raha misy ny oentomanana ka.
Lafim-baovao hafa kosa indray mitaraina amin'ny fitantanana ataon'ny lehibe ny fokotany ao Mananjara amin'ny boriboritany hafa efatra ireo mponina any an-toerana. Misy 10 ihany hoy ny solotenan'ny mponina androany no nahazo fanampiana ara-tsosialy tao amin'ny fokotany io. Ny alarana efso. Nanatotosa hetsika fanairana noho ny tsy fangararano ny fitantanan'ny fanampiana ara-tsosialy ireo mponina ao amin'ny fokotany Mananjara ao amin'ny boriboritany efa efatra. 10 ihany raha nambaran'ireo nanao fihetsiketsehana ireo olona nahazo ny fanampiana ara-tsosialy tao amin'ny fokotany io ary latsaky ny 3 alina ariary ny entana azo tamin'izany. Nisy le zavatra nomena le bondasa 3 alina ariary. Io 3 alina ariary io tompoko nomena anaran'olona hoe andray mpivarotra, andray an'ity fizarana le entana fitsinjarana azy. Nalaina ny patatin'io madama io ny forcen'le zanaky ny président izy anao sonia. Indrisy nefa le patante lasany ny sonia nasaina natao ny vola tsy nomena an'io madama io fa lasa izy no nandeha ny an-tsena teny Anosibe. Rehefa niverina izy vary stock tampon 10 kilao nomeny, menaka mamy 2 litra, tsaramaso 3 kapoka, savony 4, atody 4, sardine 2. Any an-trano no zaray no zavatra io no zaraina tany an-trano ny zavatra io fa tsy tany amin'le mpivarotra izay voatonona izarana azy. Nanamafy izany ihany koa ity mpivarotra tokony tsinjara ny fanampiana ara-tsosialy ity. Nalaina teto amina le patate dia zaho nanao ny sonian'ny taratasy rehetrarehetra dia tsy tonga taty amina le vola tokony ho raisina fa tany amin'ny zanaky le président fokotany zany le izy mitonga. Dia le zanaky ny président fokotany zany ny livre le entana fa tsy teto amina. Efa ny tokony teto amina zany le izy ny zaraina. Le vola zany tsy isy fetra fa arakarak'izay nalefany zareo tato fa nisan'ny olona. Fa ny olona folo fotsiny zany olona folo zany nahazo teto fokotanynay. Nangataka fanazavana mahakasika io raharaha io tamin'ny lehiben'ny fokotany ny mpanao gazetiny Cool TV saingy tsy namaly ity farany. Antony noho ny tsy fahasalamany raha nambanany tamin'ny alalan'ny antso an-taroby. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena manamafy ny fipetritra amin'ny fiarovana ny sistany Frantsa manoloana ny valinaretina Covid-19. Tsy maintsy manao fitiliana avokoa ny olona rehetra avy amin'ny firenena miisa 12 fanadina. Face au virus, la France renforce ses mesures de protection. Manoloana ny fianaky ny valanaretina coronavirus manamafy ny fiarovana i Frantsa. Ny Prime Ministre, ny Ministry ny Fitaterana ary ny Ministry ny Fahasalamana nidina kianja nijery ny fomba fiasa tao amin'ny seranam-piaramanidina iray. Tamin'izany no nilazana fa tsy maintsy atao fitiliana ny mpandeha avy amina firenena miisa 12 izay ahitana ny fiparihan'ny valanaretina. Anatin'ny listra États-Unis, Brésil, Panama, Peroa, Algérie, Afrika Atsimo, Madagasikara, Inde sy firenena 7 hafa. Olona vita fitiliana ka negatifa ihany no mahazo miditra any Frantsa hoy ny tompona andraiki-panjakana. Tsy misy fitiliana faobe any amin'ireo firenena 12 ireo ary manano sarotra ny olona izay hotiliana. Antony anaovana ny fitiliana eo am-patongavana hoy ny Prime Ministre Frantsay. Na eo aza izao fepetra izao tsy mbola misokatra ho an'ny mpizahatany any an-toerana. Ampy ho an'ireo olona hafa ho avy ny fitaovana mahavita amin'ny 3 olona misy 3,000 isan'andro toa ny eto amin'ny seranam-piaramanidina Roissy. 3000 personnes par jour à l'aéroport de Roissy par exemple. Dia zay mamarina vaovao tamin'ity androany ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany. Soa fa tsara atao tompoko. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. La vache qui rit nanolotra anao teo ny vaovao. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.
La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.